Iny ary tompokolahy sy tompokovavy ny hamaranantsika ny fampahalalam-baovao tanteraka dia ny famintinana antsika ny lohateny misongadina ao anatin'ny gazety Soa. Hivoaka ao amin'ny rahampitso lohahevitra vaovao indray no arosony amintsika ao anatin'izany. Dimy taona izao no niarako taminao Niara-dia, nifankatia, nifampitantana tsy nifandao Nitoky nifampizahay Araka izany dia toy izao indray ireo lohateny ho hitanao ao anatin'ny gazety Soa izay hivoaka rahampitso maraina. Eo amin'ny sehatry ny lamaody dia ho hitanao indray ny akanjo lava ao anatin'ny katalogy 362. Ao ihany koa eo amin'ny lamaody ihany ny saron-tava ahazoana hoditra manja na koa ny varinesy koa ny fomba vaovao anosorana azy. Eo ihany koa amin'ny teny frantsay kosa les 5 nouveautés les plus marquantes de Photokina 2014. Mode News, les 5 grandes dernières tendances. Mbola ao anatin'ny sehatry ny lamaody avokoa izany rehetra izany. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana kosa indray dia iresahana aminao ato anatin'ity laharana ity ny hotsokotsoka na ny fanaintainana izay misy ilana azy. Mandihy miaraka amin'ny Nave. Izany kosa no lohateny anankiray miavaka ao anatin'ny pejy fahefatra an'ny gazety Soa. Les boissons gazeuses sucrées font vieillir de près de cinq ans. Izany kosa no resahana aminao eo amin'ny resaka fahasalamana sady sosialy ihany koa. Ao koa ny lohateny manao hoe mety miverina ve ny herim-pilan'ny nofon'ny vehivavy rehefa avy nofitahana. Ho hitanao ao anatin'ny gazety Soa hivoaka rahampitso avokoa ny andinindinin'izany vaovao izany. Zava-pisotro mamahan-drano, manatsara ny bika. Ho hitanao ihany koa ato amin'ny gazety Soa izay hivoaka rahampitso maraina. Sombintsombin-dohateny ihany ireo nomena anao androany ireo fa ho hitanao anatin'ny gazety Soa laharana faharoa 362 izay hivoaka rahampitso alakamisy maraina ny lohahevitra rehetra ao anatin'ity gazety ity. Hatreto ihany koa tompokolahy sy tompokovavy ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity takariva ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary isaorana ihany koa mbola tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra Aman TV ao anatin'ireo toy ny fandaharana samihafa. Manome fotoana anao indray ny tenako amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.